Et moi, la falta fond un petit quatan, ma narakan TV Mata.com, ma lucure, la fatou Matakaskar. Un homme qui a fait un tonneau de flou ravalman, la dénivea bien, tenim la papanzakana tenia flou, sachi. Ditsinzano la papanzakana foot, son tenia flou, fait des missavatamar, oui, tau. Tant que tu fais un démotoué, razonar ma canette, de noix à rins, la papanzakana, et n'a flou, j'en. Anisant a fait tout ça, on a des enfants à ranzan, ni fombé ni sinfiopin. Watamzan, ni voul soja, ni katak, ni var, sans six, sans six. Ayant une fupine de manus, ni cheval, ni ombi. Ary ny fiompiana kankana izay nafarana manokana avy any Etazonia mba hahazoana zezika tsara nefa tsy misy akora simika ary ny fiompiana trondro. Hatramin'izay dia voafetra ho iray na roa taonina ihany raha betsaka ny vokatra azo isaky nektara amin'ny fomba fambolena nolovaina tamin'ny razana. Ity fomba ity anefa amin'izao taonjato iainantsika izao dia tsapa fa tsy mitondra soan'ny mpamboly ity fomba fambolena nolovaina tamin'ny razana ity ka tena ilaina fampifioarana. Anisan'ny manampy ny fitondram-panjakana amin'ny tetiketika asa fampivoarana ny fambolena eto Madagasikara ity ny MDB na Agence Malagasy pour le développement économique et de la promotion des entreprises. Ity fikambanana MDB ity miaraka amin'ny repéramomponantoka anisan'izany ny FAO dia manao asa fambolena andrana izay manomboka tamin'ny volana septambra tamin'ny taona lasa ao amin'ny toerana malalaky ny lapam-panjakana eny Afloa. Maro dia maro ny volandrana natao tamin'izany ka anisan'izany ny voly katsaka, ny vary, ny soja, ny voanemba, ny voamanga, sns. Volana vitsy taty aoriany dia niakatra izany fa dia nahafa-po tokoa ny vokatra satria dia mahatratra 1 taona isaky ny hektara ny vokatra bary. Ny soja dia mahatratra 3 taona isaky ny hektara ary tsara dia tsara ny vokatra katsaka sy ny voamanga. Ankoatr'izay, io vokatra voamanga io dia tena lehibe dia lehibe tokoa izy ary raha teniana dia tena mahafaka tanteraka ny olona ny tsy fanjarin-tsakafo eto Madagasikara. Ireto tetika ireto moa dia efa naparetaky ny fitondram-panjakana any amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara mba hanampiana ny olona amin'ny olona tsy fahampihinanan-tsakafo. Afa-po tamin'ny vokatra niakatra moa teto ny filoham-pirenena ary nanatitrantitra fa ho resy tsy ho ela ny hanohanana sy ny tsy fahampihinanan-tsakafo raha misy ny ezaka taonin'ny tsirairay satria ireto voly ireto dia tsy manana fotoana manokana fa mandavataona dia afaka mamboly azy ary maniry foana izy ireto na dia tany somary sahirana amin'ny lafiny famatsiana rano aza.